mitsangana fa Fanahy Masina mitarika antsika eto. Ary tsy mampahita tory mihitsy hitory teny amin'ity pilipitra be an'Andria eto amin'ity toerana ity. Tsy mahita tory sabotsy alina. Tsy mahita tory vao maraina. Dia izao ny lesona ampitondraina antsika androany. Torio Fanahy Masina Pasitera. Zara hitady fifohazam-panahy nareo. Aza mialokaloka amin'ny fahotana. Samia miaiky ny fahotany. Enga anie Fanahy Masina mpiaiky antsika ny fahotantsika. Nofinofy izany fifohazam-panahy izany raha tsy vonona hiala amin'ny fahotantsika isika. Anefa tsy vitan'ny herin-tenantsika hoe hiaiky ny fahotana, fa enga anie Fanahy Masina mpiaiky antsika tsirairay avy. Iza maniry fifohazana? Misy hirantsika izao tamin'ity Noely ity dia fifohazana. Aoka kisarisary, aoka tsy kisarisary fa tena izy. Fifazana tena vrai, inona moa ty fifazana? Mpanota mibebaka. Tadidiko tsara tamin'izay natao batisa tamin'ny vao tonga kelikely Radaoda dia 40 mianadahy zay tary amin'ny efitra tary. Dia nivavaka tao zay nifadiana aza firy andro. Dia niditra ra Radaoda, Frère Daoda dia niditra izy. Pasteur Jacoba teo tamin'izay. Dia za koa tao satria zay no fadianako. Tena fadianina izany an! Ary tiako mihitsy isika Jesosy mamonjy hiverina tamin'ilay fifohazana taloha. Tsy ho tonga anefa izany raha tsy miampiaiky antsika ny fahotantsika ny Fanahy Masina. Dia hoy izy mantsy anay, za nahita azy niditra. Izy moa mahay miteny frantsay sady miteny anglisy. Nilatsaka tato izy ny Fanahy Masina. Dia vao niteny an'izay izy, tsy tompon'ny tena intsony ny tao anaty trano tao. Ny teny amin'ny teny tsy fantatra moa dia efa tsy lazaina intsony. Dia izaho anisan'izao mbola voatahiry hatramin'izao. Mahatonga anay voatahiry ohatr'izao, tsara ny fototra. Aiza ny fototra? Tao amin'ny fibebahana. Ilay Fanahy Masina mihitsy no mampiaiky hatrany amin'ny fiteninao, hatrany amin'ny fijerinao, hatrany amin'ny fitafinao, hatramin'ny fonao. Enga anie Fanahy Masina hidiety hidina eto hampiaiky ny fahotantsika. Mifalia ianao androany fa raha voavela heloka ianao, ho sitrana ny aretinao. Mila fifohazana isika ry havana. Mila fifohazana. Ankehitriny misy kristiana fa be dia be manaonao foana, sahy mandainga, mpisoloky, eh, mamono vady aman-janaka. Zany nge nasarotin'i Rahalahy Daoda teto e. Ty sofiko ty ao daholo ny toriteniny ao an-trano izay nge mipetraka 67 hectares akaikin'ny fiangonana ao e. Tamin'izany mbola fiangonana mbola tsisy tao 67, mamonjy fotoam-bavaka maraina aty aho. Dia lefy ve mianatra université. Fa lasa aminareo aho a. Mbola tsy miova n'Andriamanitsika fa mbola te hamangy antsika izany Fanahy Masina izany. Haninona? Hampiaiky ny fahotantsika. Aza misy manamari-tena rehefa Fanahy Masina no miteny. Aleloia. Fanahy Masina io izany a, mampiaiky izy io. Betsaka ny fiangonana nitahitan'ny olona anay tamin'ny mamanay narary tary tsy tonoko aminareo ny fiangonana andehanana fa tato no nampitomany ahy. Tena tonga dia ohatran'ilay zazakely ireny. Satria niaiky ny fahotako. Tsaroako aho, raha maty amin'izao aho, very any amin'ny helo. Ary raha izao koa ny Jesosy no avy, izay tsy mibebaka dia very. Androany e, andao tsika hangataka ny Fanahy Masina. Mba hisy fifohazam-panahy ao anatintsika tsirairay avy. Fahatelo farany, tombontsoa azo rehefa mamanga ny Fanahy Masina. Teny ilaintsika Fanahy Masina hiasa ao anatintsika. Ao amin'ny Jaona 16 ihany, toko faha 16 ihany, andininy faha 13, Fa raha tonga ny Fanahin'ny fahamarinana, dia Izy no hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra. Fa tsy hiteny ihany Izy, fa izay reny dia holazainy avokoa, ary ny zavatra ho avy dia ho ambarany aminareo. Inona koa ny asan'ny Fanahy Masina hozy? Mpitari-dalana. Amin'ny marina rehetra. Iza mba te ho tarihina tarihin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra? Henoy tsara, ny Fanahy Masina tsy hitarika anao hamaly volan'olona na hamaly trosan'olona. Mamindrafo amiko fa tena mahitsy tsy a. Nangataka ny Fanahy Masina aho dia ny Fanahy Masina torio toriako amin'ny fahasahiana ny tenin'Andriamanitra. Tsy mampaninona ahy na halanao ary aho fa izao tiako ianao mba ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Mba faniriaka lasa faniriantsika e, mba hanjaka ato amin'ny fiangonantsika ny vokatry ny Fanahy Masina. Za ve ho toriana aminareo intsony fa Galatiana toko fahadimy izany, hainao tsara izany. Inona voalohany ao? Un, deux, trois, samia miteny daholo. Fitiavana. Fifaliana, fiadanana. Be dia be ny tohiny ao. Izay tarihan'ny Fanahy Masin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Tsarovy eh, ny Fanahy Masina tsy hitarika anao handeha hanota izany. Fanahy Masina tsy hitarika anao handeha hijangajanga izany. Fanahy Masina tsy hitarika anao ho tia an'izao tontolo izao sy ny forongony intsony. Fa matoa anao hanao an'izany, tsy ao intsony ilay Fanahy Masina. Ary matetika ny fakam-panahy ataon'ny devoly, alohan'ny hanatanterahantsika ny fakam-panahy, tsy maintsy miteny aloha ny Fanahy Masina, Eh, tandremo an! Izay ny ivavahantsika, hangataka hery ianao, handresenao ny fakam-panahy. Fakam-panahy, misy io. Jesosy ary nalain'ny devoly fanahy. Fa tandremo an, fa eto ny Baiboly dia mananatra mihitsy. Ny Fanahy Masina, aoka hitarika anareo Izy. Hitarika antsika ho amin'ny marina rehetra. Be dia be ny lasa anabavy tsy mahay manao marina intsony ny olona amin'izao fotoana izao e. Eh? Na dia mpino aza. Mpisoloky. Mamaly trosan'olona. Mana, mamaly hofan-tranon'olona. Mangalatra. Hein? Tandremo! Raha te ho any an-danitra ihany, meteza ianao handray ny Fanahy Masina, dia mitariha ny Fanahy Masina ao any amin'ny fahamarinana rehetra ianao. Mila fifazam-panahy manko tsika. Izany fifazam-panahy izany tsy azoazo fotsiny amin'izao, fa mila mandeha araka ny Fanahy Masina. Fanahy Masina tsy hitarika antsika hoe vonoa ny rahalahinao. Eh? Na hoe ny Fanahy Masina hitarika anao hoe haratsio io. Fa ny asan'ny Fanahy Masina, fitiavana, fifaliana sy ny fa ankoatran'izay vokatry ny asan'ny nofo dia ady, fifandirana, ady lahy, ady vavy any amin'ny Facebook. Ty lalan-danitra ty nge lasa anabavy ka eto e. Tery ny lalana mankany an-danitra. Fa meteza ianao androany, henoy ny bitsiky ny Fanahy Masina foana amin'ny androm-pahavelomanao. Hitarika anao amin'ny marina rehetra Izy. Aza tafintohina ianao raha mihaino an'izany toriteny izany a, fa mifalia, dia asio aleloia indray mandeha azafady azafady. Ataovy mafimafy mihitsy alasy rahavavy azafady a. Deraina ny Tompo. Izao mantsy, izao lehilahy hitanao izao tsy mba tia miady. Tsy tiako ny hamiady fa aoka isika ho tia fihavanana. Io telephone telephone io, raha io nampiadianao olona, ho any amin'ny helo amin'io ianao. Ary ny fanondronao mihitsy tonga dia any amin'ny helo. Meteza ny Fanahy Masina hitarika anao amin'ny marina rehetra. Aoka ny marina lasa anabavy ho lazaina. Aza mamoron-dainga. Diniho tsara aloha zavatra avoakan'ny vavanao aloha ny resaka ataonao. Ny taona ange tsy nanana baiboly e. Avadibadio impito ny lela vao miteny. Fa ny sasatra ohatran'ny rano mipaompy ny behoririka. Korisa foana mandraparan'ny andro. Anio mila mandray Fanahy Masina tsika tsirairay avy. Dia eto aho dia miteny mahitsy an. Aoka ianao tsy lehilahy sy vehivavy mpampiady olona. Fa ny Fanahy Masina tsy mpanao an'izany. Aza ampiadiana amin'ny pasteur. Ataovy hikambanany, derao Andriamanitra. Iza mba te handresy ny asan'ny devoly azafady e! Raiso ny Fanahy Masina. Mpirahalahy mianala tsika ato. Aza mifandakatra amin'ny valalakarina fa ho very any amin'ny helo any. Fa enga anie samy fanahy iray ihany ao anatintsika tsirairay avy. Fanahy Masina! Fanahy Masina! Raha zao ny tohizan'izao toriteny izao tsy tapaka raha tsy amin'ny Ray. Fa zay ny anjarako. Izay faly aho manao valelo indray mandeha. Iza mila ny Fanahy Masina zao? Za mila an'izany isan'andro isan'andro. Satria nahoana? Za tsy tia andeha ara-nofo aho. Iza mba manirana fadio voapo isan'andro isan'andro? Raiso ny Fanahy Masina. Isaorako ny Tompo fa mbola mipetraka io soratra io. Efa hitako tamin'ny Frère Doda vao tonga mantsy io. Fa isaorana ny Tompo fa efa mbola naveriny zareo teo. Fanahy Masina, mpitari-dalana mahafinaritra izy io. Mba tiako mihitsy hanjaka ao amin'ity fiangonantsika ity ny Fanahy Masina. Raha mankany amin'ny fiangonako any ianao, anakorontana any ianao, avoakan'ny olona amin'ny varavarambe ao ianao. Henjana be ny firaisan-tsainanay ao an. Satria nahoana? Fanahy iray ihany daholo ny ao. Ary Jesosy mamonjy iray isika, aoka hiray mivaika amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Mbola misy tsy manao aleloia eo. Sa voa ianao? Izay voa izay mihitsy manetre-tena ianao. Satria nahoana? Tia anao Andriamanitra. Tia antsika Andriamanitra. Za raha nasaina niakatra aty a, tsy hanao izay mahafaly anao fa zao nampianarin'i Soeur Daoda anantanio reto Pasteur zokiko reto. Torio ozy ny marina na hifaly ny olona na tsy faly. Zany ny fampianarana napetraka tamiko ao ny carnet-ko ao an-trano ao. Torio ozy ny marina na faly ny mpino na tsy faly. Amin'izay ozy a, faly aminao Andriamanitra ozy. Asandrato daholo ny tananareo rehetra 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 anaty fiangonana be ty azafady tompoko. Ataovy ambonimbony dia manao alelo indray mandeha. Alefaso mafimafy indray mandeha raha mbola misy volume any amin'ny bus any. 440. Fanahy Masina ô, midina eto aminay ianao. Malahelo ana sy anabavy mpino fandaka. Mpino miara-monina fa mely tontolo any amin'ny TV any amin'ny Facebook. Mpinamana zao, famely ary, famely ary, aorian'izao toriteny izao anie, hisy fanavaozana atao ny Fanahy Masina. Manao valelo iray mandeha ny atsy amin'ny sisiny rehetra rehetra any. Any. Impiry etra hiaraka, impiry hiakatra eto moa? Ny anah re efa tsy hitako izay anaovana azy. Fa noho ny fanendreny dia manaiky. Manaiky satria Jesosy mamonjy raintsika mianakavy. Raha lasa anabavy eo, tiavo ilay Jesosy mamonjy e. Aingany hanjaka amintsika ny Fanahy Masina e. Deraina ny Tompo. Teny aminareo aho, be da be mbala fantatra eto satria izay sekoly alahady niaraka teto. Be da be namanay mpitory teny daholo namanay zao. Très frère Daouda zany toriteny zay nahatonga tena lasa nanolo-tena. Ho entinao aiza io diplôme-nao io? Ny tena amin'izany afaka bac, tsy nateny mihitsy. Ho any amin'ny herin'ny fanahy malagasy. Nitodika daholo izay lasa izay nanala bac tamin'ny andron'i Rahalahy Daouda niditra amin'ity asa fanompoana ity daholo. Napetraka mihitsy ilay nankany an-dafy. Fa izao hamonjy fanahin'olona. Ianao izay tsy mbola nahita an'izany frère Daouda izany, izany ny fondateur an'ity fiangonana ity. Enga anie isika mba hanaja izay napetraka an'izany ny anah eto, eto. 440. Midina, midina aiza? Midino ato amiko hoe. Midina ato amiko ianao Fanahy Masina. Aza amin'ity rahavavy ity hoe ato amiko Fanahy Masina. Dia samia mangataka, aza mbola mangataka n'inon'inona aloha fa fantatry ny Tompo izay hahasoa anao rahampitso. Fa enga anie ianao mba tena ho ara-panahy. Mba handray ny herin'ny Fanahy Masina. Handray hery ianao, dia haiky ny fahotana ianao noho ny asan'ny Fanahy Masina. Dia hitari-dalana amin'izay ny Fanahy Masina. Fanahy Masina hoa tsy hitarika anao hamono vady izany. Ariako any amin'izay ianao fa tia ny tiako. Misy an'izany ange zao e. Ary ity no tena loza, le vehivavy koa no tena loza. Mahita tsaratsara any izy any amin'ny stationnement. Huh? Ny rahalahy koa dia mahita any amin'ny fasan-karana. Any amin'ny fasan-karana ve ianao ka deuxième bureau? Loza anao. Fa ekeo ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Mafy be ve izany teniko izany? Raha raisinao amin'ny fitiavana izany, vonjenao ny fanahinao. Tsangantsika hanao izany hira izany. Tendreo tsara rahalahy. Tena ataovy tena hira tena feon-kira mahafinaritra. Asandrato ny feo anao. Dia hivavaka isika. Iza maniry handray ny Fanahy Masina amin'izao anio izao? Asandrato ny feo anao aoriana ny tirity. Hangataka ny Fanahy Masina isika. Deraina ianao Jesosy. Avy Fanahy eo midina.